Lexa! Lexou! Faly miarahaba antsika any an-tokantrano indray manaraka tsy tapaka ny fandaharana feon'ny ankizy amin'ity takatakariva ny fiandohan'ny herinandro ity, alatsinainy izany mazava ho azy. Faly miaraka aminareo satria nahoana ny sasany efa tsy tsinjindrindrindrindaona. Zay moa no fiteny azy sa ahoana teknisiana? Zay fiteny azy. Tsy dindindaona ny fiteny azy. Ny zaza zany efa miandry e. Dia inona indray ny zavatra ho tantarain'i Mama Loda? Manana zavatra maro mihitsy aho ho tantaraina amintsika satria faran'ny herinandro iny dia nahita zavatra maro ary ny alatsinainy ohatr'izao moa dia mahafinaritra mihitsy ny manao fandaharana satria be dia be ny zavatra ho resahana, be dia be ny zavatra azo tantaraina. Tao izany tamintsika, ny sasany nandeha nankany am-piangonana ny alahady, Nandeha naninona izy ity? Nandeha nivavaka e! Nandeha nivavaka zany, niresaka tamin'Andriamanitra zany le ankizy e! Ary tao koa zany nivavaka sabotsy moa zany, de nandeha tany am-piangonana koa zany an, ny sasany nivavaka sabotsy, ary zay moa mahafinaritra rehefa le sabotsy satria rehefa sabotsy de betsaka ny laoka eny an-tsena tahaka ny henakisoa sy ny saosisy satria zalahy indraindray tsy mihinana an'ireny le mivavaka sabotsy ary Tsy rehefa rehefa alahady indray koa de tena mihena indray ny hen'omby ary tsara ihany manao resaka programa na karazana laoka satria iarahantsika mahalala fa eto Madagasikara dia misy karazan'olona maro isan-karazany fa tsy de tena momba izay loatra ny fampiresahantsika fa nisy vavaka zany ny fampianarana sekoly alahady tamin'ny sekoly alahady sy sekoly asabotsy. De nifampiresaka zany i Lita sy i Bozy, inona ny sekoly alahadinareo de vavaka ho an'i dadanay akia, de nefa hono le izy mila atao nakeny ambony eny ino izy ity ery manantona ery amin'ny alitara ery zany le ankizy hoe vita ahoana ty vavaka ho an'ny dadany, manantena de teneno eto ny hoe inona vavaka ho an'ny vavaka ho an'i dadanareo, de nandeha zany i Lita. De hoe any Lita zao ny hivavaka ho an'i dadanareo, de vonona zany Lita hivavaka ho an'i dadanareo, de eh vonona mihitsy aho, de hoe Andriamanitra ô, tahio dadanay, tahio ny asany fa mankarary ny asany, de vita zany le Lita, ary bozy zany sanganehana be bozy eto, de inona re ty ho tenenin'i bozy, fa manino bozy no tsy miteny mihitsy ozy mpampianatra ekolady. Ka tsy hitako ze tenenina madame. Tsy hitanao ze tenenina ahoana. Ka le vavaka ho an'i dadanay ve tena marina ve madama tsy maninona ve? Ah tsy maninona bozy fa alefaso le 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 vavaka ho an'i dadanareo fa tsy maninona fa tena ilaina ny vavaka ary ilaina mihitsy ny vavaka ho an'ny asan'i dada satria rehefa tsy mandray karama dada dia tsy misy rakotra sy fahafolonkarena ka alefaso ary ny vavak'i bozy. Tompo ô! Jesosy Kristy Andriamanitra any ambony ao, mba tahio dadanay mba ho betsaka ny mpanao raha amidy amin'izay izy mahazo go betsaka satria izy maka go mantsy ny asany. Ny hira tsy maha le mpampianatra sekoly alahady sy sekoly asabotsy. Tsy mety zany, tsy mety zany! Hitantsika, izay ilay hoe zaro amin'ny lalana tokony alehany akia, ary manahirana ilay izy an, zavatra mitranga any am-piangonana any zany fa hainareo ilay izy e. Aleo aloha hanaraka pub kely tsika. Ela nandrasana, ela nandrasana, ela nandrasana. Ho antsika rappeur, ho antsika mpanao rnb, ho antsika mpanao rotra, ho antsika tanora vao mizonitra. Ela nandrasana, ela nandrasana. Promotion ato amin'ny Enfant Pro d'Evolution. Natao ho anao ndray ity, miavaka be eh! Tongava amizay ry zalahy miantso 033 23 244 92 et tous les rappeurs là c'est promotion pour nous là, pour vous, pour tout le monde hein. Appel 033 23 244 92 hein. Promotion pour les rap hein. 33 23 244 92 et tous les rappeurs eh. Promotion zalahy, andiana promotion miavaka be ho antsika.